Aoka hanapaka am-pontsika ny fiadanan'i Kristy. Dera sy manome voninahitra Anao izay Ray ô, fa raha mbola velona koa izay, dia hisaotra Anao lalandava sy hankalaza Anao isan'andro isan'andro. Misaotra Anao indrindra izay, fa nomenao tombon'androm-pahavelomana indray tahaka ny amin'ity androanao ity. Dia mitenena Ianao Tompo ô, fa mangetaheta Anao ny fanahinay a. Misaotra Jesoa Teny tonga nofo ô, aoka aminay rehetra ny fahafenoan'ny Fanahinao Masina. Amen. Ny anjara mofon'aina ho antsika amin'ity talata 22 febroary 2022 ity ry havana dia filazantsara araky Marka toko faha-11. Marka toko faha-11 a, raisina eo amin'ny andininy faha-20 a ka hatramin'ny faha-25. Marka toko faha-11 andininy faha-20 ka hatramin'ny faha-25 a, amin'ny anaran'i Jesoa. Ary nony maraina raha nandalo izy dia hitany fa efa nalazo hatramin'ny fakan'ilay aviavy. Ary Petera nahatsiahy ka nanao taminy hoe, Raby ô, indro efa malazo ilay aviavy nozoninao. Ary Jesoa namaly ka nanao taminy hoe, Manàna finoana an'Andriamanitra, lazaiko aminareo marina tokoa, na zovy na zovy nilaza amin'ity tendrombohitra ity hoe, Mifindrà, ka mianjerà any an-dranomasina, ka tsy hanahana eo am-pony, fa hino fa ho tonga ny zavatra lazainy, dia ho azony izany. Koa lazaiko aminareo, na inona na inona tonononareo amin'ny fivavahana sy angatahanareo, dia minoa fa efa nandray ianareo Aho, dia ho azonareo izany. Ary raha mitsangana mivavaka ianareo, ka misy olona anananareo alahelo, dia mamelà ny helony, mba havelan'ny Rainareo izay any an-danitra kosa ny helokareo. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Talanjona sy gaga ny mpianatra fa le aviavy nozonin'i Jesoa dia maina hatramin'ny fakany. Izany hoe tena vita tanteraka ny amin'ilay aviavy. Dia namaly Jesoa hoe, Manàna ianareo finoana. Manàna finoana an'Andriamanitra. Manàna finoana an'Andriamanitra. Ny finoana ry havana dia fanekena fa marina izay lazain'ny Tenin'Andriamanitra. Ny finoana koa dia azo ambara fa fatokiana tanteraka amin'Andriamanitra, fiantaherana Aminy. Lazain'ny Epistily ho an'ny Hebreo fa ny finoana no ahazoana sitraka amin'Andriamanitra. Ka rehefa tena mino isika fa mpamaly soa sy mpihaino vavaka Andriamanitra, dia n'inon'inona angatahantsika amin'ny finoana dia lazain'i Jesoa fa efa azonareo tsara izany. Minoa fa efa azonareo tsara izany. Efa azonareo sahady izany. Kanefa ambarany eto koa hoe mila mifamela heloka mandrakariva. Raha vao tsy mamela ny heloky ny namantsika isika, dia tsy havelan'Andriamanitra koa ny helotsika. Andao isika mba hipetraka eo amin'ny toeran'i Jesoa, tia mifona ho an'ny mpanota. Koa raha misy zavatra tokony hataontsika indrindra, vavaka fisaorana, vavaka fifonana, vavaka fiderana. Izany no entintsika maneho ny fangatahantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Andriamanitra izay tia antsika amin'ny fitiavana tsy mety levona anie no hahatonga antsika hatoky Azy tsara, hifikitra Aminy ary tsy hisalasala ny Aminy ary hanantena Azy mandrakariva satria Izy no tena azo antenaina, Izy no tena fanantenantsika satria Kristy no fanantenana ho ahy sy ho anao, ho antsika rehetra. Amen. Dera sy misaotra Anao izay Ray ô fa novemelominao indray ny fonay sy ny fanatananay. Aza avela foana izay fa aoka hibanjina an'ilay Jeso Kristy, ilay Tompon'ny finoanay sy Mpanefa azy. Izy ilay tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay. Izy nampianatra anay fa izay mino Anao aho ka manao ny asanao dia ataonao mahavita asa lehibe. Ampaherezo izay Tompo hiankina aminao aho. Aza avela hisaraka aminao izay aho, fa raha tafasaraka aminao izay aho, mahantra indrindra, indrindra hamakivaky ity tonandro ity, n'inon'inona ataonay na amin'ny teny na amin'ny asa, dia taonay amin'ny anaranao Kristy, izay nampianatra anay ahy hivavaka hoe, Ray anay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, Tahaka namelana izay meloka taminay, aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray Zanaka ary Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana izany. Hitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavy aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo. Manandratra ny tavy aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay miantso anareo aho sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.